Ui, Monseigneur Benjamin Mark, we. Manomboka iniana ny hoavy fa tsy amaregny. Anio ny hoavy fa sirampiso raha rena tokoa izy. Izegny ny afatra, niana ny hoavy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny hoavy fa sirampiso. Ohatra fa hafa nareo mihaino anazy angambo. Anio ny hoavy fa sirampiso, azavaiko. Sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny hoavy. Resadresaka iarano amin'ny Monseigneur Benjamin Mark Ramarson eto amin'ny radio Fagnira. Arakaraka ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iny any ny hoavy fa tsy amaregny. Ka noho izany, tandremo sara ny anio fa ny anio ny hoavy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô éternel? Qui d'autre que toi nous vient du ciel? Miarahaba anareo jiaby magnaraka ny fandaharagna resadresaka iarahagna amin'ny Monseigneur Benjamin Mark Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Ny fandaharagna amezagna antsika ny any ity dia nisy ny fankamasinagna diakara efatra amin'ny rahalahy natao tao Voemara ny fahatelo ny volagna Oktobra 2022 lasa teo igny, dia diakra Jean Denis sy diakra Eldorado, diakra Gaetan ary diakra Ferdinand. Arantsika amin'ny fandaharagna niany ny toriteny nataon'ny arsevêka tamin'ny fotoana io ary magnasa anareo agnaraka zegny hatramin'ny farany. Na nareo magnaraka ny fandaharagna amin'ny alalan'ny radio Fagniry mamintsika ity, na nareo magnaraka ity fandaharagna amin'ny alalan'ny Facebook na internet, mazotoa mitandregny antsika jiaby. Ny vakiteny voalohany avy hatrany ary no atolotra antsika hanomboantsika ny fandaharagna. Matoky ary oloko fa hatsiarovana an' Israely ny nivarotana anareo tamin'ny firenena tsy mba ny aringana, fa ianareo ny antsy ny fahatezeran'Andriamanitra no nanolorana anareo ho an-tana ny mpampahory, satria nampahatezitra nylainanao anareo ianareo tamin'ny nanoloranareo sorona tamin'ny demony fa tsy tamin'Andriamanitra. Nanadino anylainana namelona anareo ianareo dia Andriamanitra mandrakizay, ary nampalahelo anylaintaizanareo dia i Jerosalema. Fa hitany miantefa aminareo ny fahatezeran'Andriamanitra ka nilaza izy hoe, mienoa ianareo mifanolabodirindrina amin'ny Siona fa nanirahan'Andriamanitra fisaonana lehibe aho. Hitako ny fahababoan'ny zanako lahy aman-janako vavy sy izay nampiary ny lay mandrakizay tamin'izy ireo. Tamin'ny kafaliana no nitaizako azy ireo, fa tamin'ny ranomaso mampisaonana kosa no namelako azy andeha. Aza dia misy mifaly e, saingy mahita mpitondra tena sy ny lozany marobe. Efa lao aho no ny fahotan'ireo zanako, satria izy ireo ny vily nandao ny lalàn'Andriamanitra. Matokia anaka, miantsoa ny tompo, fa atsiaro anareo ilay nahatonga izany loza rehetra izany taminareo. Fa toy ny heveranareo ny analavitra an'Andriamanitra no ikatsahanareo azy amin'ny kafanampo impolo eny rehefa tafaverina aminy ianareo. Satria ilay nahatonga loza taminareo dia ahatonga afaliana mandrakizay aminareo kosa amin'ny famonjeny anareo. Izany ary ny teniny tompo. Manampy atsika ahazonogno bebe kokoa igny ten'Andriamanitra ninontsika teo igny, iarahantsika mihira ny salamo fa enina amby enimpolo ianareo izay lavitra taloha. Yeah.
teny faharoa, taratasy ny masinda Paoly Apôstôly ho an'ny Timôte. Ry Timôte malalako, Andriamanitra manko no namonjy antsika sy niantso antsika tamin'ny fiantsoana masina. Tsy noho ny asantsika fa araka ny fikasany sy ny fahasoavany. Efa nomenantsika tao amin'ny Kristy Jesosy izany fahasoavana izany talohan'ny siny izao tontolo izao. Kanefa nahariary ny ankehitriny tamin'ny nisehoan'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ilay nanafoana ny fahafatesana sy nanambara ny fiainany amantsy fahalovana tamin'ny alalan'ny vaovao mahafaly. Izany vaovao mahafaly izany no nanendrenao mpitory sy apôstôly ary mpampianatra. Ary izany ihany koa no iaretako izao fijaliana ankehitriny izao. Tsy mienatra amin'izany anefa aho, satria fantatro ilay nametrahako ny fitokiako, ary azo antoka fa izy no atana izay napetraka ho tehiriziko mandra-piavy ny andro fitsarana. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Mianaka mpiandeny Tompo, Evanjely masina nosoratany masinda Lioka, tamin'ny zany andro zany dia niverigny tamin'ny kafaliana ny 270 lahy ka nanao hoe: Tompo, na dia ny demony aza dia manaiky anay noho ny agnaranao. Dia hoy Jesosy tamy: nahita ny satana latsaka avy tany an-danitra toy ny varatra aho, indro efa nomeko ny fahefana hagnitsaka ny bibilava sy ny maingo mba amin'ny hery rehetra anagnany fahavalo ianareo, ka tsy hisy ampagnino anareo akory ireny. Tsy noho ny fagnahy ratsy magneky anareo anefa no tokony hifalianareo, fa noho ny agnaranareo efa voasoratra any an-danitry no hifalio. Tamin'izay
Ny entan-kafaliana tamin'ny fanahy masina izy ka nanao hoe misaotra anao aho raiko tompon'ny lanitra sy ny tany no ianao nagnafiny izany tamin'ny mahay sy ny endry fa nagnambara azy tamin'ny zaza madinika kosa eny raiko fa izany no sitraponao efa nomeny raiko ahy ny zavatra rehetra ary tsy misy mahalala ny zanaka afa-tsy ny ray na ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay tiany zanaka hagnambarana azy dia nitodika tamin'ny mpianany izy ka nilaza taminy manokana hoe sambatra ny maso mahita zay hitanareo fa lazaiko aminareo fa maro ny mpaminany sy ny mpanjaka naniry ahita zay hitanareo fa tsy nahita ary handre izay renareo fa tsy nandre izany ary ny teniny tompo Re kristianina havana isika manam-pahefana sivily sy miaramila izay manatrika etoana isika rahalahy pretra izay miombona eto songanina manokana ianareo misionera redemptorista izay misionera miasa amin'ity faritra ity araka ny lazaisika teo am-piandohana dia ity andro sabosy andro faharoa amin'ny ateloana masina ivotoerana amin'izay fankalazana izay no anehosika fa indrindra izy efatra mirahalahy fa miaso tokoa Andriamanitra fa ny faratampony amin'ny fankalazana ny jobily ka anirana sika mianakavy olo raika dia ny alahady rampiso ary antenaisika fa mba ho pantekôty vaovao mbola misy fampianarana mikasika izany hoe inona ny mahadiakra inona ny toetra ilaina amin'izany diakra izany inona ny hiraka andrasana amin'ny diakra izany ary inona no andrasana amintsika menakavy rehefa avy eo fa ireo tenin'Andriamanitra kosa izay nofidiny izy efatra mirahalahy miaraka amin'ny teny fanezana na ny ataontsika hoe devise amelombelona ny fiainany ny mahadiakra izay no hoentiko hifampizarana amin'isika olo araika eto amin'ny renivohitry ny iara ary isika izay afaka mandray an'izao onjam-peo izao raha ny tenin'Andriamanitra ary atomboka asika amin'ny evanjely dia miantso asika ho sambatra tokoa Andriamanitra ary naverimberina matetika tato ato izay fandrindra tamin'ny GMJ ary efa mbola itoy ary ny antony dia tsotra tsy mba nahary asika tsy ho sambatr'Andriamanitra ary zany ny mbola ampisehiviny bokyny baroka amintsika amin'ny vakiteny voalohany ao tokoa dia to mampatahotra no ny eno azy teo ary raha jerena aza dia toa
zay voalaza ny baroka mpaminany dia niaina sika koa amin'izao andro izao. Toloza, to fasairanana, to fizaliana, to aretina no eno sy reharita amin'izao androsika izao. Ary misy aza te anozina hoe voozina isika olombelona. Lazai ny baroka ary lazain'Andriamanitra fa rambevaka isika dia eo anivosika Andriamanitra ka ireny loza ireny zary fanantenana ary fahasoavana ho antsika. No alalintsika izay nandritra ny taona iny ary mbola toy isika aza satria izay ny finoana ary eto araka lazaisika teo miandry valy ny avy amintsika Andriamanitra. Tsy Andriamanitra no nahary reny loza ireny fitiavana izy ka sy azo eritreretina izany fa nitadiaviny dia isika amaly. Ary zay no ambarany i Timote amin'ny vakiteny faharoa. Ambarany masindaha Paoly moa amin'ny Timote ny marimarina koa amin'ny vakiteny faharoa. Miandry valiny amintsika Andriamanitra satria raha mamaly isika dia dikan'izay Andriamanitra eo anivosika. Izay tokoa ary kristianina hava malala, aza dinosika izay fa matetika arakaraka ny mahalavitra an'Andriamanitra no mampanantona bebe kokoa an'izay zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrak'Andriamanitra. Fa arakaraka ny ametrahantsika an'Andriamanitra eo anivon'ny fiainantsika zay le valy zay mamaly asika amin'izay dia Andriamanitra no mandavorary ny fiainantsika. Ahoana ary no amalisika an'Andriamanitra? Tsy tianao fampianarana lava loatra aho fa zavatra na telo no tiako ambara. Voalohany zay izay ny zava-misy dia tahaka ny manambara fa lavitra tokoa Andriamanitra, miaso asika Andriamanitra mamaly sika. Fa ny fomba hamaliana azy ary no jeresika maro ny azo lazaina fa hoentiko amin'ireo devizy ny reto avasika reto ny fomba hamaliana an'izay. Efa nanao témoignage raha teo izy ary akoatry ny témoignage ny izy efatra mirahalahy dia naheno ny témoignage ny zokobenyizy ireo koa isika omaly. Tsy amerina ny reny aho fa asongady kosa ny fomba mety hamalisika azy satria izy ireo no namaly fa isika kosa ary fa indrindra amin'izao andro fankalazana izao ka tonga an'Andriamanitra eo amin'ny fiainasika. Ka raha eo amin'ny fiainasika Andriamanitra miova ireny zava mitranga eo amin'ny fiainasika. Ary zay moa ny tapany fahatelo a anambarako azy hoe raha eo anivosika ary Andriamanitra, inona ny zavatra sy maintsy miova? Fa matoa tsy miova izy dia mbola tsy eo anivosika Andriamanitra. Fa ny fomba hamaliana azy aloha no horesahako amintsika. Voalohany, amin'ny alalan'ny finoana. Ny finoana no mampiditra an'Andriamanitra eo anivosika. Ary dia raha mijery ny karne anareo amin'ny devizy fahefatra ary zay no mbola averiny ny vakiteny vondrenesika teo, fantatro lay nametrahako ny fitokisako i Kristy lay sy mivadika mandrakizay. Isika tokoa no mivadibadika fa Andriamanitra sy mivadika. Ary fanambarana finoana zay, ny finoana no manova ny fiainantsika. Raha sisy ny finoana dia mazava ho azy a ireo voalazan'ny baroka mpaminany amin'ny vakiteny voalohany dia tanteraka indrisy amin'ny fiainantsika. Ahoana ary ny afantarana fa manam-pinoana isika ary manambara fa mamaly isika zay ary miditra amin'ny fiainantsika Andriamanitra?
jereo ny devizy fahatelo ao amin'io karne io. Fa ny devizy fahatelo raha tsy diso ao, mifanasà tongotra ianareo. Dikan'izay fanompoana ny dikan'izay, mifanompo, mifanasoa, ary zay dia manambara fa eo anivosika Andriamanitra. Ary fantatra sika fa raha tsy izay no ataosika, tsy miverina amin'ny zavatra voalazan'izy ireo ary nanazavan'ny mompera Marsialy azy omaly isika, fa zavatra anankiray fosiny no tiako ambara. Fantatra sika sara fa raha tsy ao ny finoana dia mifanipaka isika ary miady an-trano ary mikorontana ny fiainasika. Ka ny afantarana nefa fa miaina ny finoana isika raha mifanasa tongotra, mifanompo fa tsy mifanompa. Nefa matetika indrisy izay no fiainasika, ary zay ny manambara fa raha mifanompa isika dia tsy eo anivosika Andriamanitra, ary dia fantatra sika ny vokatry n'izay herisetra ady, ary dia io no mitranga indrisy, na eo anivon'ny fianakaviana izany, na eo anivon'ny fiarahamonina hatrany amin'ny firenena, hatrany amin'ny eran'izao tontolo izao aza ho asika izay manaraka ny vaovao. Raha tia sika ary iova izay a, aoka isika ifanasa tongotra, ifanompo. Ary hitasika ary inona ny devizy faharoa ao? Ny sitrapon'Andriamanitra no ka ho tanteraka. Ary dia izay no nataon'ny masin'ny Maria, ary izay ny iriny reto avasika ireto, ary izay koa no manambara fa eo anivosika Andriamanitra, fa tsy izay saim-pantatra sika no ampiarina fa ny sitraka Andriamanitra. Raha ny sitraka Andriamanitra eo anivosika Andriamanitra, ary tokana ny sitraka Andriamanitra, dia isika hifankatia. Ary raha mifankatia isika eo anivosika Andriamanitra, ary miova ny tany ity ho lanitra tokoa, ary tsy ho hirahira fosiny amin'izay fa iainasika andavanandro. Ary zay le averisika matetika teny filamatra eto amin'ny diosezisika, fampitra ofana ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ary zay no tiany Jesoa ambara amintsika, ary ahafanary fa araka nylazaisika teo ny fomba famaliana, dia isika no manambara an'izany. Ka loza ho ahy raha tsy mitory ny vaovao mafaly aho, loza ho ahy. Ary zay rehetra izay dia fitoriana ny vaovao mafaly, tsy ambava fosiny izany, tsy kobaka ambava, tsy resaka politika na resaka eny amin'ny sisiny arabe, fa ny fiainanao no manambara azy. Ka izay indrindra ry kristianina havana, ny famaliana ny ansin'Andriamanitra ary no zava-dehibe. Mety manontany sika hoe ireo ve no mendrika? Mety ilaza sika maninona no ireo? Ary mety misy aza ilaza hoe naninona ary ny sasany no sakanana? Sisy misakana na oviana na oviana, fa ianao no mamaly ny ansin'ny Tompo, fa sy za samy mamaly ny anso. Ary sisy mendrika isika araka ny voalazany ny vakiteny faharoa dia ny taratasy ny masindahapoly teo, tsy noho ny fahamendrehana fa mifamaliana ny ansin'ny Tompo. Ka sy tahaka ny hoe nanao konkoro ka nahazo noty ambony, na hoe nanao asa tahaka izao sy ny asa hoy masindahapoly, fa ny finoansika. Sy nanam-pinoana ve ireo? Eninareo tsara fa misy isany tahaka an'izao nisanay tamin'ny voalohany tamin'ireny témoignage ireny. Izy ireo ve ny mendrika? Ary izy ireo masapa fa tsy mendrika izy, ary mbola nontaniana ihany azy androany. Dia mamaly ny mompera vicaire général hoe efa nanao fanadiadiana hitanareo amin'izany, fa tsy mora, tsy maintsy misy ny fanadiadiana. Misy manko tady ilaza hoe
Ah, nareo mompera manavakavaka naninona ny sasany resinareo monseigneura manavakavaka anao. Izy ny lazaiko tamin'ny tanora maly. Manao appel d'offre zaho aho. Mitongava. Fa sy ny diplôma ny tadiavana fa ny finoana. Ny finoana zay eo amin'ny fiainana. Ary io fiainana io sy ny omaly fa ny anio ary ny oavy. Ary sy izay manao tompoko-tompoko araka ny voalazasika teo fa ny manao ny sitrak'Andriamanitra. Ka araka ny voalazako teo, inona ary ny vokatry n'izay fahamaliana izay. Hoy Jesoa ao amin'ny evanjely, ny isaoranareo an'Andriamanitra dia sy hoe ny anaranareo fosiny fa sambatra ianareo mahita an'izao. Ary izay tokoa ry kristianina havana. Firifiry moa ny anatin'ity iarana ity, firy ny olato. Raha mijery ny taratasy eo ampelatananareo misy ny statistika ianareo a, raha tsy diso aho, firy mizy igny mompera 28,412 anatin'ity taratasy ity. Firy asika io, mbola miampy ny vahiny aza. Dikan'izany a, visy kely ary mbola visy efa zato taona nefa nampafantarina nampafantarin'Andriamanitra ny sitrany amintsika. Ka sambatra isika mahita fa indrindra ianareo efatra mirahalahy zay ny fidy. Sy mahita maso n'olombelona fosiny fa indrindra indrindra ny tena mahasambatra asika dia isika mahita masom-pinoana. Ary izay masom-pinoana izay no mampiova araka ny voalaza asika teo a ny fiainasika sy ny fiarahamonina asika. Sy dingana sy tanjona izao fa dinga mpiainasika goavana fandrindra ho anareo efatra mirahalahy. Nanontany amiko anareo mbola alohan'ny lamesa nefa nazavainao omaly. Miaraka milahatra aminareo ve zahay monseigneur? Tonga de efa mipetraka ambony ve zahay monseigneur? Misy dikany daholo ny zavatra ataosika eto. Ary zany no mahatonga sarotiny satria asan'Andriamanitra. Efa nazavain'ny mompera Homera omaly zay. Ny antony sy kilalao na manao spectacle isika eto fa asan'Andriamanitra no ataosika. Marina mila fahaserovana isika ary tsy mandahy aho. Fa asan'Andriamanitra no ataosika eto a, azao omeo asina. Ary isy izy nanome asina fa isika ihany. Raha isika tompony sy manome asina, araka ny fomba fiteny, iza no anome asina azy? Ka miangavy isika. Samy fantako fa samy mila an'izay isika. Aza korotantsika izay asan'Andriamanitra izay. Ka izay indrindra, araka ny voalazako teo, sy tanjona izao fa dingana, irosoana amin'ny lalindalina koa, ary tsy izy efatra mirahalahy fa famantaranareo zay ny sakramenta izay. Sakramenta no ankalazay sika. Mbola sakramenta koa rampiso. Ditanareo a, avy any aminareo vahoaka izy no ansoina. Ary de mamaly inty aho. Izay koa isika menakavy miaraka amin'izy efatra mirahalahy amin'izao zobily fahazataona izao inty aho. Amaly ny finoana tahaka ny masin'ny Maria isika. Ary avy eo ifanasa tongotra anompo hoentsika zay fampianarana zay rehefa avy eo. Rehefa avy eo anambara ny vaovao mahafaly zay koa no ataon'izy ireo. Ary ataosika menakavy amin'izao fahazato taona izao iroso lalindalina koa isika. Loza ho ay raha sy manambara ny vaovao mahafaly aho. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. De izay ihany koa ny masaka azo natolotro ny any dia mametraka veloma vetivety ho anareo jiaby, mampanantegna amin'ny magnaraka hanolorana anareo ny fandaharana resadresaka iarahana amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Veloma tompoko.
Ui, Monseigneur Benjamin Mark, oui. Manumka iniane ni wavi fatia marengi. Aniu ni wavi fasrampisu raharena tuku isi. Izengi ni afacha, niane ni wavi fatia marengi. Tatidinariu zai, aniu ni wavi fasrampisu. Utafahafa nariu mienulaze ngamu. Aniu ni wavi fasrampisu, azavaiko. Sara ni aniu, zanui arena ni aniu, sara ni aniu, sara ni wavi. Resadesa ka yaranom ni Monseigneur Benjamin Mark era Marson eto am radio fanyira. Arakaraka ni anionao zany a ni androany no mahatsara ni rapiso. Manomboka iny any no avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremo sara ni anio fa ni anio no avy